Ratsimpana etnineny Ratovelo Jacqueline. Koa satria mandray fanjakana tsy azo ampiororona isika, dia aoka isika hanana fahasoavana hoentsika manao izay fanompoana sitrak'Andriamanitra amin'ny fanajana sy fahatahorana. Amen. Ivavaka isika Tompo. Ry Andriamanitra ray zanaka fanay masino, makasitraka indrindra izahay raha mbola narovanao indray nandritry ny alina alim-pahafatesana iray manontolo iny. Ko ankehitriny dia mbola nomenao tombonandro fahavelomana izahay, notafianao hery tanjaka fahasalamana ny olona rehetrarehetra. Misaotra indrindra Jesosy malala, fa mbola afaka indray izahay ankehitriny miondrika ampanajana eo amin'ny tongo masinao, mba hiarahabanao ray, hiarahabanao zanaka, hiarahabanao fanay masina. Mbola afaka ihany koa hidera sy ankalaza raha ny voninahitra anao, satria Andriamanitra masina sy be voninahitra loatra ianao. Andriamanitra tsara sady mpanao tsara, mendrika ho ajaina, ankatoavina raha tahorana isanandro isanandro. Makasitraka indrindra Jesosy raha mbola nomenao fahefana ihany koa izahay iombom-bavaka miaraka aminao eto ankehitriny. Andre ihany koa ny afatrao fampianarana avy aminao, koa mangataka Tompo malalo, mba mety izy indray ameno na tsirairay avy izay vory eto, fanahy masinao, fanahy maherinao mba hamonto anay, mba hahafahanay tena mifantoka tsara andre ny afatrao. Ary koa hitahiry zany ny teninao zany, mampiatra izany teninao zany eo amin'ny fiainana iray manontolo, mba hahafahanay manavao, manatsara ny fiainana iray manontolo. Dia mitenena aza Jesosy malala, fa vonona ianonao izay mpanomponao rehetra. Amen. Dia mbola faly miarabantsika mpianakavy ny finoana rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy, ary koa mbola mpitiavana no hanononana ho antsika tsirairay avy, ny fahasoavana mba mpiadanana avy amin'ny Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika, ary ny hery fampiraisana avy amin'ny fanay masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampahirezana ry havana androany dia izay hitantsika ao amin'ny Jakoba, Jakoba toko fahatelo, ny andininy faharaiky amby folo ka hatramin'ny fahatelo amby folo. Jakoba toko fahatelo, ny andininy faharaiky amby folo ka hatramin'ny fahatelo amby folo. Ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny teny. Moany loharano va mahoaka ranomamy sy mangidy eo amin'ny vavany iray ihany, ry rahalahy koa, miaviavy va mety mamoa voan'ny oliva, na ny voaloboka mamoa voana aviavy, toy izany ny rano masirasira tsy mba hivoahany mamy. Izy eo aminareo no endry sy manam-pahalalana, aokasehony amin'ny fitondran-tena tsara ny asany amin'ny fahalemem-panahy ny fahendrena. Amen. Izany andinin-tsoratra masina izany indray ry havana no angalantsika amin'ity maraina vaovao ity, vatsim-panahy endritsika hanavaozana ny fiainantsika. Hoy tokoa ny tenin'Andriamanitra hoe, moa ny loharano va mamoaka ranomamy sy mangidy eo amin'ny vavany iray ihany, ny aviavy va mety hamoa voan'ny oliva, na ny voaloboka mamoa voana aviavy, tsy misy mihitsy izany ry havana, ary tsy hisy mandrakizay tokoa, satria ny aviavy dia tsy maintsy mamoa aviavy, ary ny voaloboka tsy maintsy mamoa voaloboka. Ny rano masirasira tsy mba hivoahy ny rano mamy zany mihitsy. Dia toy izany koa ny fiainantsika zanak'olombelona, ho antsika mpanaradian'Andriamanitra, raha ny fanahy masin'Andriamanitra tokoa no tena velantsika andidy sy hanapaka eo amin'ny fiainantsika, dia tsy maintsy ny vokatry ny fanahy masin'Andriamanitra no iseho eo amin'ny fiainantsika ray manontolo. Izany hoe fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, fahamoram-panahy, fahanaova-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Ary dia ho tia vavaka sy mamaky baiboly isika, ho tia manao ny asan'Andriamanitra ho fampandrosoana ny fiangonana isika, ho tia koa mitondram-bavaka reo namantsika rehetra izay manan'olana. Koa tandremo ry havana, tandremo sao diso hevitra isika hoe fanahy ratsy ve no avelantsika hanapaka ao anatintsika, kanefa isika manantena zavatra tsara avy amin'Andriamanitra, manantena fitahiana sy fahasoavana avy aminy. Azadino fa ny vokatry ny fanahy ratsy koa dia be dia be. Ao ny fialonana sy ny fankahalana, ny firerehana sy ny fiavinavonan-kevitra, ny fiavinavonam-panahy, ny fitiavana mandainga manohitra ny marina sy manam-pitiavana.
tsy tia mandefitra, tsy tia manetry tena, tsy mankatoa an'Andriamanitra, tia mifosa sy mihatsara velatsy amin'ny namany. Ento ny tompo ry havana dia tena miteny mihitsy hoe iza aminareo no endry sy manam-pahalalana, iza aminareo no tena mivavaka, aoka sehony amin'ny fitondran-tena tsara amin'ny asany amin'ny fahalemem-panahy fahendrena. Izany hoe raha toa kristiana marina isika, raha toa mpandray fanasan'ny tompo, diakona, mpiandry, mpanompon'Andriamanitra, eny mpitandrina ihany koa, dia tsy izay toetra tsara nanantsika dia tokony aseho atsika eo amin'ny fomba fiainantsika ray manontolo, eo amin'ny fomba fanaontsika ray manontolo, ny fomba fitenitsika, ny fomba fitafintsika ihany koa. Rehefa tena feno fanahy mason'Andriamanitra mantsy isika ry havana, dia tokony ho hita eo amin'izay rehetrarehetra ataontsika ny voninahitr'Andriamanitra. Tokony ho hita foana ny mampiavaka atsika amin'ireo olona izay tsy mivavaka sy tsy matahotra an'Andriamanitra. Okotsarovatsika kristianina mandrakariva ry havana, fa efa tena olom-baovao sika ankehitriny, koa ny fitondran-tenantsika tsara rehetra, ny fomba fiasantsika tsara rehetra, naiza misy antsika, dia tokony hiavaka mandrakariva. Tandremo sao sanatria ao am-piangonana isika, manao fitondran-tena mendrika, manaja an'Andriamanitra fatratra, mandroaka ny fanahy ratsy rehetra, fa rehefa tafavoaka isika ety avelan'ny fiangonana, dia manatanteraka ny filan'ny nofo ratsy rehetra, mampiditra ilay fanahy ratsy indray eo amin'ny fiainantsika. Ary zany indrindra ry havana naresy lahadran'i Davida iteny hoe ny madio ihany no sehoany fa madio, ny marina ihany no sehoany fa marina, ary ny mpiolakolaka sy ny fetsifetsy kosa no sehoany fa lalitsaina. Ko raha maniry sy mangetaheta azy fitahiana sy fahasoavana avy amin'Andriamanitra isika ry havana, dia aleo hitondra tena tsara mandrakariva eo anatrehan'Andriamanitra, aleo hitondra tena tsara toy ny endro ny tompo fa tsy toy ny adala. Aseho amin'ny fitondran-tenantsika mandrakariva fa ny fanahy mason'Andriamanitra no mandidy manapaka eo amin'ny fiainantsika ray manontolo. Aza-kivy na reraka amin'ny fandrabirabiana ataon'ny olona manodidina antsika, fa efa fantatsika hatramin'ny ela fa ny lalana mankany amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia sady tery no ety tokoa. Izany hoe marobe ny sitrapon'Andriamanitra, tsy maintsy arahantsika, tsy afaka manao izay zavatra tiantsika atao isika, misy didy sy lalàna tsy maintsy arahana raha miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa tonga am-piangonana, tsy maintsy manaja ny didin'Andriamanitra rehetra, tsy maintsy manaraka ny torolalana rehetra mba hanitsina sy hanavao eo amin'ny fiainatokantranotsika, fivelomantsika ary eo amin'ny fianarana zanakitsika. Izany rehetrarehetra izany anie ry havana ilay teny amalitsika an'Andriamanitra, satria izy manontany hoe raha ray aho izy aiza ny ajako, raha tompo aho aiza ny tahotra. Tsy misy mihery amin'Andriamanitra tokoa mantsy ry havana, fa misy anie isika ka tsy taitra mihitsy izany miditra tara mandridry ny fotoana mivavaka izany. Betsaka ny zavatra ataontsika tsirairay avy ao am-piangonanao, maneho ny tsy fahatahorantsika an'Andriamanitra, maneho ny tsy fanajantsika azy, dia isika ve dia afaka hiteny ry havana hoe za mbola afaka manaja an'Andriamanitra mandrakariva, za mbola atahotra an'Andriamanitra foana, eny na dia any ivelan'ny fiangonana azy. Kanefa ry isika ao am-piangonanao, eo anatrehan'Andriamanitra ray, tsy mahavita manaja azy akory mandritra ilay fotoana fohy kely izay mba natokantsika hiderana sy hanomezam-boninahitra azy. Fa isika rehetra izay endry, isika rehetra izay manam-pahalalana tsara ny sitrapon'Andriamanitra, dia aoka iseho amin'izay rehetra ataontsika naizanaiza tokoa misy antsika, fa tena tia an'Andriamanitra amin'ny fo madio isika, mankatoa azy ary manaja azy koa. Ary dia hitantsika tokoa fa tsy hitsahatra sy hitahy hanasoantsika sy ny ankonantsika ny tompo. Fa matoa Jesosy ry havana tsy manao izany, dia tsarovy fa avy amintsika foana ny olana. Ny tompo anie ry havana ka miandry antsika isan'andro isan'andro ny ivavahantsika amin'ny fanahy sy fahamarinana, miandry antsika foana mba te hahita antsika hiaina ao anatin'ny fahatahorana anazy, ao anatin'ny fankatoavana sy fanajana azy. Koa raha maniry valim-bavaka tsara avy amin'Andriamanitra isika, dia aleo tsy manao kititoa ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Aleo izay zavatra rehetra nataontsika teo aloha ka tsy nahitantsika vokatsoa, dia tsy ho averintsika intsony eo amin'ny fiainantsika. Aoka ho vaovao isan'andro ny fitiavantsika an'Andriamanitra, ny fanompoantsika azy,
Ary zany dia tena mariny tenin'Andriamanitra tokoa manao hoe nisiny hoditra vaovao izy dia tokony asiana divay vaovao, satria raha siny hoditra tonta no asitsika divay vaovao dia ilay divay vaovao araraka tao anatin'ny siny tonta no androvotra azy, ary ny divay vaovao izay nararaka tao dia ho very tsy misy ho tavely. Dia toy izany fiainantsika zanak'olombelona ry havana, tandremo sao mivavaka mamahazo vazy an'Andriamanitra isika. Ny fitahiana sy ny fahasoavana rehetra tiantsika ho azo, kanefa isika tsy mety miala amin'ny fomba ratsy fanaontsika rehetra. Any amin'ny Jaona 5:10, ny 1 sy 2 dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe izao no tena voaloboka ary ny raiko no mpamboatra. Ny sampany rehetra eto amiko izay tsy mamoa dia esorina, fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny ka moa mba hamoa bebe kokoa. Raha ny marina izany ry havana dia isika olon'Andriamanitra te hamoa be eo amin'ny lafiny rehetrarehetra dia tokony tsy hisaraka amin'ny Jesosy Kristy mihitsy na rahoviana na rahoviny. Mahazaka be desina amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra isika, satria naiza fiangonana ivavahantsika ry havana dia tsarovy fa tsy maintsy mibidy antsika foana ny tompo amin'ny alalan'ny teniny, tsy maintsy mampianatra antsika foana ny tompo mba handehana antsika amin'ny lala marina. Izany hoe mananatra antsika izy hoe tsy maintsy mifankatia avokoa, tsy maintsy mifamela heloka, tsy maintsy mahazaka ny fahalemeny namantsika, satria Jesosy Kristy koa mba nahazaka sy nandefitra ny faharatsitsika rehetra. Tsy maintsy miorina tsara koa isika amin'Andriamanitra, mifikotra mafy aminy mandrakariva mba tsy halantsika aminy. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Iondrika hivavaka isika. Sady menatra izay no mangahy ahy eo anatrehan'izao sitraponao izao ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, satria tena loatra izahay. Maniry tsy mangetaheta fitahiana sy fahasoavana avy aminao, kanefa izay isan'andro dia manao izay rehetra mampalahelo anao, mandatsaka ny ranomasinao foana. Izahay izao Jesosy malala, ilay mody manaja anao ao am-piangonana fotsiny, fa rehefa tafavoaka dia resy n'izao karazam-paharatsiana rehetra izao. Tsy mahavita manaja anao intsony izay, tsy matahotra anao intsony, fa izay rehetra mahafaly ny nofonay sy ny sainay no nataonay. Andika dia tofoka tanteraka anao, tsy nihaino vavaka anay intsony, ka dia tsy nety nahazo valim-bavaka izahay. Fantatray tokoa ankehitriny Tompo fa tsy ianao no ratsy akory, fa tena avy aminay mihitsy ny olana. Ianao anefa Jesosy fanonteny mihitsy hoe izao ny voaloboka ianareo ny sampany, izay miray amiko ary zaho aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay na inona na inona. Mifona Jesosy malalo, amelany heloka tsirairay avy, satria tsy misy na dia ray aminay izao tokoa aza iteny ka hoe tsy nahafantatra an'izany sitraponao izany. Fa izay mihitsy no tsy mankatoa ny teninao, izay mihitsy no manamafy ny fonay, tsy mahafoy ny karazam-paharatsiana rehetra izay kanefa dia tianay ho azo ny soa rehetra avy aminao. Mamirafo aminay Tompo malalo, ary aza mahafoy aza mahasaraka anay. Mbola mieteza re mandeha fera re Jesosy, mbola mieteza hanamboatra anay indray aloha hanavao sy hananitsy anay isan'andro. Asokafy ny masom-panahinay Tompo mba hialana amin'izao lalandisona izao. Ampio izay amin'ny alalan'ny fanahinao masina Jesosy, mba hiverenana sy fikiranay tanteraka aminao, satria tsy azo valim-bavaka tsara avy aminao izany izahay raha tsy ho tafaray tanteraka aminao, ho tia sy hanajanao, ankatoa sy atahotra anao eo amin'ny fiainana iray manontolo, ary dia tsy hitsahatra koa izahay hanome voninahitra anao. Aleluia. Amen. Raiso ny tso-dranomasina avy amin'Andriamanitra raitsika. Andriamanitry ny fiadanana ny amin'ny masina nareo sy tamo tanteraka, kaoka arovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo, ary ny teninareo ho tanteraka tsy ho anatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Matoky izay miantso anareo, sady izy ihany koa no hanefa izany. Ary iteny aminareo hoe miorena tsara, aza miova, ary mahefa be mandrakariva miasan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanainao amin'ny Tompo.